Sehatra sosial kos 10 tapitrisa dolara no ilain'ny ministeran'ny mponina amin'ny fiahina ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy entina manatanteraka ireo paikady stratejika sy ny fandaharana asan'izany ministera izany. Io no nampafantarina tamin'ireo mpiara-miombina antoka ara-teknika an'izany ministera izany sy ireo mpamatsy vola. Amolavola politika nasionaly momba ny fiahina ara-tsosialy ny ministeran'ny mponina ny fiahina ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy. Atafititra ao anatin'ny paikady stratejika sy fandaharan'asan'ny ministera izany, mitentina hatrany amin'ny 10 tapitrisa dolara no ilaina fanatanterahana izay paikady stratejika ministera izay, ka mifototra amin'ny teboka telo lehibe ny paika entina manatanteraka izany. Paika izany dia mitsinjara telo lehibe, eo ny tena hoe fiahina ara-tsosialy amin'ny ohatra hoe fanampiana amin'ny ara-tsakafo, ny fanomezana asa tanamaro, misy ihany koa moa izany ny fiatrehana ny fahasairana na teraky ny loza na teraky ny fahantana diso tafahoatra. Ireny rehetrarehetra ireny izany efa tsy maintsy atao amin'ny avetrany. Dia manarakarak'izay ny aksa faharoa izany dia miompana indrindraindrindra amin'ny fiarovana amin'ny zoan'ny vahoaka malagasy amin'ny isana ambaratonga na ny semba na ny olona efa zoky olona na ny ankizy na ny vehivavy satria miainga amin'ny fiarovana ny zo an'zareo sy ny fametrahana ny zo an'zareo no ahafahana ihany koa izany manao ny fiahina n'ireo sokajon'olona isan-karazany ireo. Dia ny dingana fahatelo izany ny resaka inona moa izany fanohanana ny ezaka miainga avy any fotony, satria tsika mahalala sotoavintsika malagasy rahateo misy foana ny hoe fiaraha-mientana, fiaraha-miasa, misy ny ahoana moa ny filazako azy, misy ny ezaka iombona ny rehetrarehetra indrindra rehefa samy sahirana. Dia ahitantsika eto Madagasikara angamba na anisan'ny firenena azo lazaina hoe betsaka ny fikambanana, fikambanana ara-drazana, fikambanana araka sokajon'olona. Ka amin'izao fotoana izao izany izay mihevitra hoe tokony arindra, tokony amena inona moa izany tontolo ahafahan'ny rehetrarehetra izany manambatra hery, ahafahan'ny rehetrarehetra izany mahita vokatra mahomby ao anatin'ny paika iarahana manao izany, iarahana manaiky. Natsapa ny ministera fa noho ny mbola tsy fisian'ny politika pirenena momba ny fiahina ara-tsosialy eto Madagasikara dia miparitaka ny asa mifandraika amin'izany. Antony anatanterahana ny tetikasa amin'ny famolavolana ity politika pirenena momba ny fiahina ara-tsosialy ity. Androany Maraina no nampafantarana ireo mpiara-miombina antoka ny fandaharan'asa ministeran'ny mponina teto amin'ny Carlton Nanosy. Ny tolakandro kosa dia nentina teo anivon'ny antenimiera-pirenena izany.